Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais, je sais que tu es là. Oh, mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais, je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais, je sais que tu es Mon âme, mon âme, mon âme te bénit. Roi des rois, Seigneur des seigneurs, mon âme, mon âme, Seigneur Jésus, oh ressuscité. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais, tu es là. Mon âme, mon âme te bénit. Seigneur Jésus, oh Prince de paix, je sais, je sais. Mon âme, mon âme, mon âme, Lion de Juda, Dieu de l'univers. Que tu es là. Âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais que tu es là. Aleloia aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an. Anio alakamisy an, faha 29 ny volana janoary 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, tonga indray ny fotoana hiarahantsika mivavaka eto an, amin'izao andro alina mangina izao. Isaorantsika ny Tompo satria mbola afaka isika, mbola afaka tsika mivavaka satria mbola omen'ny Tompo fahafahana isika. Raha mahita ny zavatra miseho eran-tany dia misy ny olona tsy misy akory réseau, tsisy intsony ny wifi ary tsy afaka akory ny hivavaka toy izao. Fa isika dia mbola namindran'ny Tompo fo ahafahantsika mivavaka toy izao dia isaorantsika Azy izany. Ary ny teny, ny hira teo, ny hira izay henontsika teo dia manambara ny amin'ny Fanahy Masina. Fanahy Masina, tena tsapanao tokoa ve ny Fanahy Masina hoe eo, eo aminao na ao anatinao? Hira tamin'ny teny vazaha dia nanambara mihitsy hoe fantatro izy fa eo ianao Fanahy Masina. Fantatrao tokoa ve fa eo akaikinao Izy? Tsy fantatsika ilay mpihira ary tsy fantatsika koa isika tsirairay avy hoe tena ao anatintsika marina ve ny Fanahy Masina. Ok tsika ametraka fanontaniana. Ao anatintsika marina ve ny Fanahy Masina? Eo marina ve ny Fanahy Masina? Eo ve Izy? Satria tompoko a, ilay hira tena tsara, tena kanto ilay hira amin'ny teny vazaha. raha henontsika teo. Miteny izy hoe je sais que tu es là Saint Esprit. Tena eo marina ve izy? Ary amintsika ihany koa, eo koa ve ny Saint eo tokoa ve ny Fanahy Masina, eo amintsika tokoa ve ny Saint Esprit de Dieu? Mila antsika tena mahatsapa tsara mihitsy fa ny Fanahy Masina dia lehibe indrindra ary tsisy toa azy. Ry havana amin'ny teny gasy tirantsika dia mangataka ny Fanahy Masina hoe midina. Ny Fanahin'ny Ray izany, ny Fanahin'ny Tompo izany. Angatao tokoa ny Fanahin'ny Tompo hidina ho eo aminao ary tena hoe hitoetra ao anatinao. Angatahantsika Izy hivavaka isika. Angataka Azy mba hampahery antsika ihany koa ary koa hanazavany ny Teniny ho antsika izay sahaza antsika anio. Raha teo aho teo aho dia talohan'izao fotoana izao aho dia henoko tao anatiko na mbola tsy nanokatra baiboly ary aho dia mbola nipetraka aloha zahako izany aho dia teo aloha zahako mbola tsy nijery tena Andriamanitra fa nahatsapa fahanginana kely izany dia henoko tao anatiko aho Hoy Salamo 105. Salamo 105 izany. Salamo 105. Ry havana hivavaka aloha isika, hidera an'Andriamanitra, hankalaza Azy, hidera Azy an! Alohan'ny handraisantsika ny Tenin'Andriamanitra izany. Tsy hovakintsika manontolo ilay Salamo izay nomen'ny Fanahy Masina io izany satria henoko tao anatiko hoy aho an, raha teo alohan'ny fotoam-bavaka zahako. Alohan'izao fotoam-bavaka izao izany an, dia hivavaka aloha isika hangataka ny Fanahy Masina tokoa an, araka ny hira teo an, hidina eto amintsika, eto amiko any aminao ihany koa, ary koa handroaka ny asan'ny fahavalo rehetra, izay asan'ny fahavalo mitady hanelingelina antsika, na ianao any na izaho aty, satria tsy maintsy roahina tsinona ny fahavalo. Ka hivavaka antsika tompoko, hidera an'Andriamanitra, hiantso ny Tompo, ary ny Tompo anie hanatrika antsika tsirairay avy amin'izao andro alina mangina izao. Ataovy tompoko ny vavakanao mba hahenoan'ny Tompo anao koa amin'ny toerana izay misy anao. Asandrato ny vavakanao, satria ny Tompontsika dia Andriamanitra lehibe indrindra, ary Andriamanitra masina sy mahery Izy ary mihaino ny zanany izay mitady Azy, izay mitady Azy ihany no henoin'ny Tompo izany. Ka antsointsika ny Tompo amin'izao andro alina izao. Hivavaka tsika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra midera mankalaza Anao satria Andriamanitra velona Ianao, Andriamanitra masina indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Tompo ô, Ianao irery ihany ilay Yahweh, Ianao irery ihany ilay Adonai, Ianao irery ihany ilay Yeshua Mashiah. Ka miantso Anao izay Tompo ô, Ianao irery ihany ilay Seigneur des Seigneurs. Ka miantso Anao izay Tompo ô, satria Ianao no Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao no Andriamanitray. Ianao no Tompon'izao rehetra izao. Ianao no Mpanao izao rehetra izao. Ianao no Nahary izao rehetra izao. Ka miantso Anao izay Tompo malala ô, midera mankalaza Anao, manaja Anao, manome voninahitra Anao, satria mendrika omem-boninahitra Ianao. Mendrika deraina Ianao, mendrika ankalazaina Ianao Tompo ô. Jesosy malala ô, misaotra ny amin'ny tombon'andro mbola nomenao anay ahafahanay mivavaka alina toy izao. N'aiza n'aiza no misy anay zanakao dia afaka izay Tompo ô. Mbola mifampiresaka Jesosy amin'ny alalan'izao mihaino anao ary koa mivavaka Jesosy a, miresaka aminao Jesosy a, amin'izao andro alina mangina izao. Tompo malala ô, atreho izahay, amboary izahay, avaozy izahay, Vangio izay Jesosy ô, satria mila Anao izahay. Tompo malala ô, mangataka ny ranao handrakotra anay tsirairay avy, amin'ny toerana misy anay tsirairay avy, satria Ianao no Andriamanitray. Tompo malala ô, fa niteny koa Ianao ho an'ny devoly, ka amin'ny anaranao Tompo nandraisanay ny hery sy ny fahefana, Androany ny asa matin'i satana rehetra, ny hery maizina rehetra dia didiana aminareo izany Tompo malala ary dorana aminareo izany Jesosy ary velan-davaky ny helo izany. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana ny asa matin'i satana rehetra dia potehina amin'ny rà Jesosy avy Nazareta, velan-davaky ny helo ianareo. Miala ny fanahy mpamitaka rehetra potehina amin'ny rà Jesosy an-davaky ny helo ny place-nareo. Miala devolin'i Belzeboba dorana amin'ny rà Jesosy avy any Nazareta ary velan-davaky ny helo ianareo. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala devoly Losifera potehina amin'ny rà Jesosy dia atsipy an-davaky ny helo. Any ny place-nareo. Miala ny fana ratsy rehetra izay manampina ny sofina hitsenona ny tenin'Andriamanitra dia potehina amin'ny ranao izany Jesosy ary atsipy an-davaky ny helo izany. Miala koa ny devoly manampi-maso rehetra izay tsy ahitanay ny tenin'Andriamanitra. Potehina amin'ny ranao izany Jesosy. Ary atsipy an-davaky ny helo izany. Miala koa nareo fanahy ratsy rehetra izay manapina ny sainay tsy hatakaranay ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Miala nareo dorana amin'ny ran'i Jesosy avy Nazareta. Miala ny devoly ratsy rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy dia atsipy an-davaky ny helo. Miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra koa nareo dorana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-panafay fa resy anareo dorana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Miala nareo. Eto eto nareo. Miala devoly Jezebela potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Miala devoly zava-drano potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala devoly ny fankahalana rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Miala devoly ny fandravana rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Miala devoly mpanimba ny asan'Andriamanitra rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo Jesosy Nazareta. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala devoly mpiteniteny foana rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Miala devoly ny fahatezerana potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Miala devoly ny mpamosavy izay mitady hanafika amin'izao écran izao potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy torina amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana ran'i Jesosy mandravarava ny asan'ny fahavalo izay manafikafoka rehetra amin'ny écran torina amin'ny ran'i Jesosy izany. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa potehina amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place-nareo. Tsy manan-kery aminay nareo efa resy nareo. Miala koa ny fanahy ratsy rehetra devoly ny dragona potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy andavakely ny place nareo. Miala nareo ny fanahy mpamitaka rehetra fanatitra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala nareo Nanasoava Nazareta. Misaotra anao Jesosy Tompo ô, aoka ny Fanahy Masinao Jesosy hiaro anay koa. Aoka ny Fanahy Masinao no hampiteny anay tsirairay avy. Aoka ny Fanahy Masinao no hampianatra anay tsirairay avy. Aoka ny Fanahy Masinao no hampibebaka anay ihany koa. Satria Ianao Fanahy Masina lehibe indrindra. Ianao ilay Andriamanitra velona Ianao Fanahy Masina. Ary mangataka Aminao koa Jesosy aho, aoka ny ranao handrakotra anay tsirairay avy, handrakotra ny toerana misy anay tsirairay avy. Mila ny ranao izay Tompo malala ô, satria ny ranao dia ra velona. ary mahery ary tsisy toy ny ranao, sarobidy mihoatra lavitra mihoatra lavitra ny volamena Jesosy ny ranao ary tsisy azo oharina amin'izany ka rakofy ny ranao zay Jesosy malala ny ankohonanay ny tenanay manontolo ary ny asanao Jesosy rakofy ny ranao ka misaotra anao Jesosy ny amin'ny fitiavanao sy famindramponao misaotra Fanahy Masina ok ianao no ampibebaka anay ok ianao no hiteny aminay ze teny sahaza ho anay anio Ok ianao hampahery anay tsirairay avy ary hanome fahendrena anay ihany koa ka misaotra anao Jesosy naranao Tompo nangatahana izany vavaka izany Aleloia Aleloia Amen Amen Horaisintsika ny tenin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra izay horaisintsika izany anio dia araka ny nambarako teo Mbola tsy namaky baiboly aho izany fa niandry aho dia henoko tao anatiko ny Fanahy Masina niteny hoe Salamo 105. 105, Salamo 105 izany. Fa tsy hovakintsika manontolo izany io Salamo 105 io an, fa misy verset izany horaisintsika izany izay hovakiko izany. Tazonako aloha ilay chargeur fa tsy afahako mametraka an'ilay baiboly eto. Dia Horaisintsika izany ny ao amin'ny Salamo 105 dia hovakintsika eo amin'ny andininy fahafito, manomboka amin'ny andininy fahafito no raisintsika ka hatramin'ny andininy faha-23. Io izany no hovakintsika izany. Dia io tantara io aloha, alohan'ny hamakiako anazy, aoka ianao hamaky miadana izany ny tenin'Andriamanitra satria lavalava ihany izy io. Dia io tantara io izany dia manambara izany ny ato amin'ny titre hoe, vakio amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Tantaran'ny famindram-pon'Andriamanitra. Amen. Izay izany ilay tantara ato amin'ny Salamo 105. Izy io afaka vakinao koa any amin'ny bokin'ny Tantara voalohany, toko fahenina ambin'ny folo andininy fahavalo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo. Misy ifandraisany izany ireo. Eto izany dia manambara ny amin'ireo nanafahan'ny Tompo izany ny zanany. Ry havana, ny Tompo te hanafaka antsika ihany koa anio. Te hitondra antsika amin'ny tany Kanana, tany Kanana dia any an-danitra izany. Tian'ny Tompo tsika ho tafiditra any lanitra. Dia eto izany dia manambara ny amin'ny tantara ireo zanak'Israely izay fahagagana lehibe nataon'Andriamanitra tamin'izy ireo. Ok ianao hamaky tanteraka ny tantara fa ny hovakiko an, andininy fahafito ka hatramin'ny faha 23 araka ny nambarako teo. Vakiko ny teny Ambarasosy Tompo dia amin'io no angalantsika ny bebahantsika izany sy ny vavahantsika ihany koa izany amin'io verset io izany. Salamo 105 andininy fahafito ka hatramin'ny faha 23. Hovakiko ny teny aminy anaran'i Jesosy Tompo. Ny Tompo, Izy no Andriamanitsika. Manerana ny tany rehetra ny fitsarany. Mahatsiaro mandrakariva ny fanekeny Izy, dia ilay teny izay voadidiny ho an'ny taranaka arivo mandimby. Eny, ilay nataony tamin'i Abrahama sy ny fianianany tamin'i Isaka. Izay naoriny ho lalàna ho an'i Jakoba, sy ho fanekena mandrakizay ho an'Israely, ka nilazany hoe, Omeko anao ny tany Kanana, ho anjara lovanareo, voazara tsara. Mbola olom-bitsy izy ireo tamin'izany, eny, vitsy sady vahiny tao. Nifindrafindra firenena izy ireo ary nifindrafinja ary nifindrafindra fanjakana tany amin'ny firenena firenen-kafa. Feritr'Epandeha. Nifindrafindra firenena izy ireo ary nifindrafindra fanjakana tany amin'ny firenen-kafa. Tsy nisy navelany hampahory azy anefa, fa nananatra mpanjaka noho ny amin'ireo izy hoe, Aza mikasika ireo voahosotro, ary aza manisy ratsy ireo mpaminaniko. Dia niantso ny mosary ho amin' ny tany izy. Nofoanany avokoa ny anina rehetra izay tohanainy. Naniraka lehilahy iray hialoha azy izy, dia i Josefa izay namidy ho andevo. Nampijaliana tamin'ny fatorana ny tongony. Nogadraina vy izy, mandra-pahatongavan'ny fotoana nahatanterahin'ny nahatanterahan'ny teniny. Nizaha toetra azy ny tenin'ny Tompo. Nandefa iraka hamaha azy ny mpanjaka, dia tamin'ny mpanapaka ny vahoaka izay nampandefa azy. Nametraka azy ho tompon'ny tranony izy, ary ho mpanapaka ny fananany rehetra, mba hamatotra ny mpitondra araka ny sitrapony, sy hampianatra fahendrena ny loholony. Ary nankany Egypta i Israely, ary nankany Egypta i Israely, eny, nivahiny tany amin'ny tanin'i Hama i Jakoba. Amen. Hatreo ihany no vakintsika, tompoko. Raha ohatra ka henonao tsara ny teny teo an, dia manambara izany amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Fitiavan'Andriamanitra ny olony, ny olony. Izaho sy ianao an, rehefa tena mankatoa ny Tompo an, dia lasa hoe zanak'Andriamanitra ihany koa. Ary isika izany dia tena hoe tian'Andriamanitra, tiany avokoa ny asan-tanany rehetra. Ary Andriamanitra tsy maniry antsika mihitsy hoe ho very. Fa isika zanak'olombelona izany no ratsy, no nivadika amin'Andriamanitra, ary nivadika tamin'Andriamanitra, ho an'izay mbola mivadika amin'Andriamanitra ihany koa, raha mbola tsy hiverina amin'ny Tompo ianao, dia izay no mahatonga ny Tompo miala amintsika. Izay mahatonga antsika mibebaka foana eto satria tsika dia ratsy. Ary dieny mbola misy ny famindram-pon'ny Tompo dia miantso antsika ny Tompo. Eto izy dia manambara ny tantara tantaran'ireo zanak'Israely ny amin'ny nanavotany an'izy ireo. Tian'ny Tompo havotana toy izany koa isika. Tian'ny Tompo hiverina aminy koa isika. Maro be ny ditran'ireo zanak'Israely. Maro be. Ary maro be izy ireo, fantatsika tsara, no tsy tafiditra tao amin'ny tany Kanana. Tonga amintsika ny Tenin'Andriamanitra anio. Isika ve, tompoko, ho tafiditra ny tany Kanana, any an-danitra izany? Any an-danitra izany, ilay fiainana mandrakizay sa tsia? Isika ve, tompoko, ho tafiditra ny tany Kanana, any an-danitra izany, mandrakizay sa tsia? Eto ireo zanak'Israely dia maro be no tsy tafiditra tamin'ny tany Kanana. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny andininy fahafito amin'ny anaran'i Jesosy Tompo vakiko ny teny hoe, Ny Tompo, Izy no Andriamanitsika. Manerana ny tany rehetra ny fitsarany. Amen. Ry havana, fitsarany Andriamanitra mitsara. Hiverina foana eto izany ny teny hoe fitsarana amin'ity taona ity. Misaotra anao Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Hiverina foana matetika eto izany ny teny hoe fitsarana satria efa mitsara tokoa ny Tompo. Jerevo anie ny faty etsy sy eroa e. Jerevo ny zava-doza miseho ary koa mbola vao hiseho. Raha mijery ianao ny zavatra miseho eran-tany. Azafady. Amintsika izay mipetraka aty ampitan-dranomasina. Hitantsika tsara zavatra mamaivay izay miseho aty. Eo ny ady etsy sy eroa ary koa ny fiomanana amin'ny ady. Ny Tompo nefany dia manambara eto fa Izy izany no Andriamanitsika manerana ny tany rehetra ny fitsarany. Amen. Efa tonga ny fitsaran'Andriamanitra izao. Jerevo ny tany izay iainantsika, jerevo. Tsisy intsony ny fahamarinana fa be dia be zavatra mikorotana etsy sy eroa. Io ilay fitsaran'Andriamanitra. Hiverina matetika eto ilay teny hoe fitsarany satria tena fitsaran'Andriamanitra izany satria tena efa miseho tokoa hatramin'ny fiandohan'ny taona araka ny tenenin'ny Fanahy Masina satria Andriamanitra tsy mba mandainga. Satria Fanahy Masina dia Andriamanitra ihany ary marina ny ambarany ary Izy ihany koa no Tompo. Dia mazava tsara mihitsy ny teny fa manerana ny tany rehetra ny fitsarany. Amen. Jerevo ny faty etsy sy eroa. Andiny fahavalo isika izao. Mahatsiaro mandrakariva ny fanekeny Izy, dia ilay teny izay voadidiny ho an'ny taranaka arivomandimby, eny, ilay nataony tamin'i Abrahama sy ny fianianany tamin'i Isaka, izay naoriny ho lalàna ho an'i Jakoba sy ho fanekena mandrakizay ho an'i Israely. Amen. Hatreo aloha. Ry havana, Andriamanitra dia mitana ny teny fanekeny. Izy dia mitana ny teny fanekeny amintsika zanak'olombelona. Jerevo ny tantara ato anaty Baiboly fa Andriamanitra dia tsy miova. Andriamanitra dia mahatanteraka izay ambarany. Ary tsy maintsy tanteraka io rehefa mino ianao manaova amen. Manaova amen. Inona no nampanta inona no nampanantenan'Andriamanitra anao? Ho tanteraka izany rehefa zanany ianao, rehefa mijoro tsara ianao. Nefa tadidio tsara fa tsy maintsy mandala lahatsarotra aloha isika. Rehefa mampahafantatra ny Tompo hoe ity zavatra ity ho tanteraka aminao ity zavatra ity, dia misaora Azy sahady fa aoka ho tsapantsika tsara fa tsy maintsy sarosarotra aloha ny lalana, tsy maintsy sarosarotra ny lalana satria tsy tonga dia eo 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 noho eo izany, tsy tonga dia eo noho eo izany. Fa tsy maintsy misy dingana maromaro ao hizahan'ny Tompo toetra antsika. Ary koa, eo ihany koa ny fakam-panahy izay ataon'ny fahavalo amintsika ihany koa. Tsy maintsy tsika maharesy an'ireo roa ireo. Tsy maintsy tsika maharesy an'ilay fakam-panahy ataon'ny fahavalo, satria Andriamanitra tsy mba maka fanahy, fa ny fahavalo no maka fanahy. Ary tsy maintsy tsika mijoro tsara koa ny amin'ny fizahan-toetra ataon'ny Tompo amintsika. Ry havana, eto ny teny dia manambara tsara mihitsy hoe mahatsiaro mandrakariva ny fanekeny izy. Amen. Salamo 105, raha vao niditra ianao, eo amin'ny andininy fahavalo isika izao, fa vakiana hatreny amin'ny andininy faha 23. Manazava tsara mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa mahatsiaro mandrakariva ny fanekeny izy. Amen. Misaotra anao izay Fanahy Masina satria ho antsika eto izany. Misy fanekena nataon'Andriamanitra tamintsika. Dia mahatsiaro mandrakariva an'io izany ny Tompo. Misaotra anao Jesosy. Mahafaly ny fo izany. Mahafaly ny fo tokoa izany. Tsy haiko anao na ohatr'ahy raha nisy fanekena nataon'ny Tompo aminao, raha misy teny nataon'ny Tompo aminao, ho tanteraka izany fa aza manahy ianao. Za koa tsy hanahy. Ary mahatsiaro mandrakariva zany anio zany ny Tompo. Oh Seigneur, mahatsiaro mandrakariva ny fanekeny zany Izy. Zay le Andriamanitra tsy mba miova. Isika olombelona no miovaova fa Andriamanitra tsy mba miova. Ary ny teny zany an dia ho an'ny taranaka arivo mandimby mihitsy. Mitana ny fanekeny Tompo. Mitana ny fanekeny ny Tompo. Jerevo ny teny izay nataony tamin'i Abrahama dia tanteraka tamin'i Isaka, tanteraka tamin'i Jakoba. Tena hoe amin'ny taranaka arivo mandimby araka ny tenan'ny Baiboly. Dia aoka tsy hanahy isika, aoka isika hijoro tsara. Tahaka an'ireo mpanompon'Andriamanitra efa lasa teo aloha. Izay ny hivavahantsika rehefa avy eo. Raha mahatsiaro faharerahana ianao, raha mahatsiaro fahakiviana ianao, dia izay mahatonga antsika mihaona eto mba hampahery antsika tsirairay avy satria olombelona isika, nofo isika. Dia ny tenin'ny Tompo no mampahery antsika. Eto dia mazava amintsika izany anio an, hoe mampahery antsika izany Jesosy anio. Misaotra antsika ny Tompo satria na izaho koa ara gaga ny amin'ny fanazavan'ny Fanahy Masina azy satria Izy no miteny. Misaotra antsika Azy lehibe satria mampahery antsika ny Fanahy Masina. Mahatsiaro ny fanekeny amintsika ny Tompo. Isika tsirairay avy izay miteny hoe zanak'Andriamanitra dia misy teny tao an, izay nataon'ny Tompo taminao. Mety avy amin'ny verset nomeny anao ary mety amin'ny nofy ihany koa no hitanao hoe io ny zavatra ho avinao na ho avin'ny ankohonanao na koa hoe fahitana dia matokia fa ny Tompo an dia tsy mba mivadika amin'ny fanekeny. Isika olombelona miovaova fa Andriamanitra tsy mba miova izany. Aoka isika haharitra foana. Raha fantatsika tsara ny tantaran'ireo zanak'Israely. Eto izao dia manambara ny tantaran'i Josefa izy eo ambanimbany eo. Dia jerevo, Josefa anie ka nogadrainy, nefa ny avy eo Josefa, izy mihitsy no lasa mpanapaka. Aleloia! Lasa mpanapaka tao amin'ny tranon'i Farao. Jerevo ny fankahalan'ny rahalahiny azy, ary namidin'izy ireo izy. An-taonany maro vao tonga ilay fanekena nataon'Andriamanitra taminy, tamin'ilay nofy izay nasehon'Andriamanitra taminy. Aleloia! Dia isika koa toy izany, raha misy teny azonao tamin'ny Tompo, na misy nofy azonao tamin'ny Tompo, na misy fahitana azonao tamin'ny Tompo, dia matokia fa ho tanteraka izany. Fa mila ianao mahery, mila ianao mijoro tsara. Satria Andriamanitra dia mahatsiaro mandrakariva ny fanekeny, amen, manaova amen, misaora ny Tompo. Mahatsiaro mandrakariva ny fanekeny Izy. Aza reraka ianao, ary za koa tsy ho reraka koa. Mila antsika mahery, mila antsika mijoro tsara, ary manantona foana ny Tompo. ary miomana amin'ny fotoana izay nomeny antsika ny amin'ny fanekena izay teneny amintsika ny hahatanterahan'io fotoana io. Tahaka ny eto araka ny ambara eto dia ny amin'ny ho any amin'ny tany Kanana izany ireo zanak'Israely. Tany Kanana. Tanteraka izany, tanteraka. Dia mila tsika matoky tsara ny Tompo fa tsy maintsy mandalo lalan-tsarotra isika. Vakintsika ny andininy fahasivy. Eny, ilay nataony tamin'i Abrahama sy ny fianianany tamin'i Isaka, izay naoriny ho lalàna ho an'i Jakoba, sy ho fanekena mandrakizay ho an'i Israely. Amen! Hatreo aloha. Fanekena mandrakizay. Hitanareo? Aleloia! Misaotra an'i Jesosy isika. Fanekena mandrakizay ny ataon'Andriamanitra amintsika. Tsika olombelona indraindray rehefa ohatra manao fanekena amin'olona dia tsy maharitra fa miovaova. Mila antsika mibebaka amin'izay. Mila antsika mibebaka amin'izay. Eto an, dia Andriamanitra manao fanekena mandrakizay. Manao fanekena mandrakizay. Tsy mba miova Andriamanitra. Andininy faha-11. Dia nilaza hoe, azafady, ka nilazany hoe, Omeko anao ny tany Kanana, ho anjara lovanareo, voazara tsara. Mbola olom-bitsy izy ireo tamin'izany, eny vitsy sady vahiny tao. Amen. Ry havana, raha ohatra fantatrao ny tantara nanomboka tany amin'i Abrahama, dia fantatrao tsara ny momba tantaran'ny tany Kanana. Dia eto izy niteny amin'ireo zanak'Israely niteny tamin'i Jakoba ny amin'ny fanekeny avy any hatrany amin'i Abrahama no miverina izany eo amin'i Jakoba. Jakoba dia Israeliana. Jerevo fa lasa nankany Egypta ny zanak'Israely. Niala tany amin'ny tany Kanana izany izy ireo satria tany ny tany niandohan'izy ireo. Dia niala tany tany Kanana nony efa tsisy intsony ny sakafo tany dia nankany amin'ny tany Egypta tany amin'ny Farao. Dia nony avy eo, fantatsika tsara ny zavatra niseho fa teo amin'io fotoana io Tao no nisiany amin'izay i Josefa, nony efa tonga ny fotoana nisian'ny mosary. Dia nony nipetraka tany Egypta izy ireo, dia tonga amin'izay ny fijaliana nahazo an'izy ireo, an-jato an-taonany maro, izay vao naverin'Andriamanitra hody any amin'ny tany Kanana. Izay ilay fanekena, dia mitana fanekena Andriamanitra mandrakizay. Eto izany dia mazava tsara mihitsy fa Andriamanitra dia mitana ny teniny amintsika zanany, ary tsisy zavatra hanjo antsika. Andininy faha 13. Nifindrafindra firenena izy ireo, ary nifindrafindra fanjakana tany amin'ny firenen-kafa. Tsy nisy navelany hampahory azy anefa, fa nananatra mpanjaka noho ny amin'ireo izy hoe, Aza mikasika ireo voahosotro, ary aza manisy ratsy ireo mpaminaniko. Amen. Hitanareo izany? Tena tsaorantsika mihitsy ny Tompo. Tena hoe ny Tompo Andriamanitra antsika dia miaro antsika. Izy no eo amintsika mandrakariva. Izy no eo amintsika andro aman'alina. Ary mitana ny fanekeny Izy. Mitana ny fanekeny ny Tompo Andriamanitra antsika. Araka ny nambarako teo, jerevo ny fiandohany, fiandohan'ireo zanak'Israely, nanomboka tany amin'i Abrahama. Fa tonga ny fotoana, tonga ny fotoana izay niverenan'ireo ihany koa zanak'Israely tany amin'ny tany Kanana. Ry havana, tiantsika ny Tompo. ary maminy isika, ary Andriamanitra dia tsy mamela antsika zanany, tsy mamela antsika zanany mihitsy ho azon'ny fahavalo, mazava tsara ny teny eto, izay mahatonga antsika hivavaka rehefa avy eo. Araka ny nambarako teo fa i Abrahama dia tany amin'ny tany Kanana aloha izy nandeha tamin'ny voalohany, tany Kanana. Nony avy eo niala tany ireo zanak'Israely ary nankany amin'ny tany Egypta nony efa tonga ny mosary nanaraka an'i Josefa, efa nalain'i Josefa, dia taty aoriana be izay vao niverina tany amin'ny tany Kanana. Nisy ireo maty tsy tafiditra tany. Ka ny Tompo izany dia tian'ny Tompo tsika ho any amin'ny tany Kanana, ho tonga any an-danitra, any amin'ny tany Kananan'Andriamanitra. Ry havana tiantsika Jesosy maminy isika ary ny Tompo Andriamanitra miaro antsika zanany tsirairay avy satria ambarany tsara hoe tsy nisy navelany hampahory azy anefa. Tsisy avelan'Andriamanitra hampahory anao. Tsisy avelan'Andriamanitra hampahory ahy rehefa mijoro tsara isika. Mila antsika mino ary matoky an'Andriamanitra. Mila antsika tena mijoro tsara ao amin'ny Tompo. Ary koa teneniny hoe aza ary koa teneno fa nananatra mpanjaka noho ny amin'ireo izy hoe aza mikasika ireo voahosotro ary aza manisy ratsy ireo mpaminaniko. Amen. Ry havana, ny olona rehefa ohatra ka manao ratsy antsika dia Andriamanitra mihitsy no mamaly azy, mamaly an'izay olona manao ratsy antsika. Izay ilay hoe ny Tompo no hiady ho antsika fa isika kosa dia mangina. Tsy maintsy mangina tsika rehefa eo anatrehan'Andriamanitra. Fa ny Tompo no hiady ho antsika. Tsy mamaly ratsy ny olona mihitsy isika. Andininy faha 16 isika izao. Dia niantso ny mosary ho amin'ny tany izy. Nofoanany avokoa ny hanina rehetra izay toa an'aina. Naniraka lehilahy iray hialoha azy izy, dia i Josefa izay namidy ho andevo. Amen. Hatreo aloha. Hitanareo? Io ilay nambarako teo, tonga dia nambaran'ny Fanahy Masina teo. Ilay Josefa nandeha nankany amin'ny tany Egypta. Dia izany hoe niala tany amin'ny tany Kanana izany i Josefa, noho ny avy amin'ny faharatsiany, noho ny avy amin'ny fialonan'ireo rahalahiny, izany hoe faharatsian-toetra, satria nialona an'i Josefa izy ireo, dia iny nahatonga azy ireo, noho izany dia namidy azy ireo i Josefa. Ary tany amin'ny tany Kana, tany amin'ny tany Egypta izy, tany Egypta izy no Nanomboka amin'izay no nefa an-taonany maro no niantso ny mosary amin'ny tany Andriamanitra. Oh Seigneur Aleloia Aleloia. Niantso ny mosary ho amin'ny tany Andriamanitra amin'i Josefa tany amin'ny tany Egypta. Dia teo Izay vao nanomboka hoe tsy nisy ihany kohanina ireo zanak'Israely tany amin'ny tany Kanana, dia ndeha hividy sakafo any amin'ny tany Egypta. Ry havana, isaorantsika ny Tompony amin'ny fitiavany, izay nahatonga ireo zanak'Israely no tafapetraka tao amin'ny tany Egypta. Dia tao izy ireo no niaina nandritra ny amin-taonany maro. Tonga ny fotoana ihany nefa taty aoriana nanafahan'Andriamanitra an'izy ireo. Izay ilay tantara ao anaty Baiboly momba ny amin'i Farao. Aoka ianao hamaky tanteraka ny Tenin'Andriamanitra eto. Io ilay manambara ny amin'i Farao, ilay fahagagana lehibe nisy nataon'Andriamanitra ny amin'ny ireo loza folo namoahany an'i an'ireo zanak'Israely mba hiverina any amin'ny tany Kanana. Tsika izany anio dia tian'Andriamanitra hampahafantarina antsika fa Izy dia mitana ny fanekeny. Mitana ny fanekeny mandrakizay ny Tompo. Ary koa ny tenin'Andriamanitra dia mazava tsara fa mila fiafiana koa izany isika, mila antsika miafy. Satria i Josefa, jerevo ny zavatra nanjo an'i Josefa, nijaly izy tamin'ny fatorana ny tongony, jerevo andininy fahavalo 18. Nampija, nampijaliana tamin'ny fatorana ny tongony, nogadraina vy izy, mandra-pahatonga ny fotoana nahatanterahan'ny teniny, Mizaha toetra azy ny tenin'ny Tompo Amen zay le izy Mizaha toetra antsika ny tenin'Andriamanitra Mizaha toetra antsika ny tenin'Andriamanitra ka tokony ho tsapantsika tsara fa mizaha toetra antsika Andriamanitra ka tokony tsy ho kivy isika Andininy faha Andininy faha 20 Nandefa iraka hamaha azy ny mpanjaka dia tamin'ny mpanapaka ny vahoaka izay nampandefa azy. Nametraka azy ho tompon'ny tranony izy, aleloia, ary ho mpanapaka ny fananany rehetra. Hitanareo izany? Izay ilay izy. Tena hoe natokisan'i Farao Josefa. Izy no lasa nanapaka ny fananan'i Farao. Nanapaka ny tranon'i Farao. Izy izany tena lasa ohatran'ny hoe mpanjaka mihitsy izany. I Farao nametraka azy hitantana ny rehetrarehetra. Dia manaraka an'izay dia hoe tamin'ny mpanapaka ny vahoaka izay nampandefa azy. Amen. Averiko indray mpandeha ny faharoapolo. Nandefa iraka hamaha azy ny mpanjaka, dia tamin'ny mpanapaka ny vahoaka izay nampandefa azy. Nametraka azy ho tompon'ny tranony izy, ary ho mpanapaka ny fananany rehetra. Amen. Tena hoe fatokisana izany anie ny Farao, ary lasa mihitsy izany Josefa mihitsy no tena hoe nandidy sy nanapaka izany tao amin'ilay toerana. Andininy faha 22 ka hatramin'ny faha 23 farany, izay noraisintsika moa izany an. Mba hamatotra ny mpitondra araka ny sitrapony sy hampianatra fahendrena ny loholony. Ary nankany Egypta i Israely, eny nivahiny tany amin'ny tanin'i Hama i Jakoba. Amen! Hitanareo izany? Lehibe ny Tompo Andriamanitra antsika. Nanaraka an'i zanalahy Nankany amin'ny zanany lahy tany Egypta Israely i Jakoba izany. Nanaraka an'i Josefa izy. Aleloia! Isaorantsika ny Tompo lehibe izany. Tsara ny Tompo Andriamanitra antsika. Ry havana, hivavaka isika amin'izany tenin'Andriamanitra izany, satria tia antsika ny Tompo, tiany isika hatoky toy ny fatokisan'i Josefa, toy ny fatokisan'i Jakoba. an'Andriamanitra, ary koa toy ny fatokisan'i Abrahama an'Andriamanitra. Olony isika ary ondry fiandriny, ka tokony isika tena hoe hijoro tsara eo anatrehan'ny Tompo, ary tena hatoky Azy tsara amin'ny fiainantsika manontolo, satria Andriamanitra dia mpamindra fo sy miantra, ary mahari-po sady be famindram-po amintsika Izy. Ka tokony hisaorantsika lehibe ny Tompo ny amin'ny fitiavany antsika. Hivavaka antsika tompoko, handohalika isika hangataka ny famindrampon'ny Tompo amintsika tsirairay avy. Raha afaka mandohalika ianao dia ok ianao handohalika ihany koa satria ny Tompo no anatonantsika eto. Tsy mifankahita isika fa ny Tompo no anatonantsika eto, Izy no tadiavintsika eto, ka aoka isika hanetry tena eo anatrehan'ny Tompo lehibe indrindra izay Andriamanitra tompointsika izany. Izy ilay Andriamanitra nanao fanekena amintsika, Izy no antonantsika, Izy no anantonantsika, satria Izy no omem-boninahitra. Atolory Azy ny voninahitra, atolory Azy ny saotra sy ny dera, satria tsy mahavita tena isika. Ka andohalika isika hisaotra ilay Andriamanitra antsika, hidera Azy, hankalaza Azy, ary hangataka koa ny famindram-pony raha ohatra ka be fanahiana isika, raha ohatra ka mierikerika isika, dia hangataka ny famindram-pon'ilay Andriamanitra be fitiavana isika amin'izao andro alina izao. Hivavaka antsika Tompo, ataovy ny vavakanao. Jesosy Tompo ô, indreto izahay, misaotra mankalaza Anao. Mankasitraka Jesosy, satria Andriamanitra velona tokoa ny Andriamanitra tomponay, ary Andriamanitra mitana ny fanekena Ianao Jesosy. Mitana ny fanekena Ianao. fanekena izay nataonao taminay. Misaotra Anao Ray malala. Misaotra Anao satria masina sy mahery Ianao ary tsy misy toa Anao. Ianao ilay velona mandrakizay. Ianao ilay marina sy mahitsy ary tsy misy toa Anao. Misaotra Anao satria tonga aminay ny teny anio ny amin'ireo zanak'Israely, ny amin'ireo olonao izay nofidinao teo aloha tahaka anay Jesosy o, tahaka anay Ray malala o. Eny, nampahery anay Ianao anio mba tena hijoro tsara izahay, mba tena hatoky Anao izahay ny amin'ny fanekena izay nataonao taminay zanakao. Misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy satria be fitiavana Ianao ary marina sy mahitsy Ianao. Ka mifona aminao izay Tompo satria impiry izahay Jesosy a no be fanahiana Jesosy, be fanahiana ary ny indray Rajesosy a dia miasa aloha amin'ny zavatry ny tany ka mifona Jesosy mamindra fo aminay Ianao mamela heloka anay Ianao satria mierikerika izahay zanak'olombelona Tompo malala ô, Ianao no Andriamanitra marina sy mahitsy. Ianao lehibe indrindra, Ianao ilay mitana ny fanekenao mandrakizay hoy ny teny. Mitana ny fanekenao mandrakizay Ianao. Ary amin'ny taranaka fara aman-dimby mihitsy Tompo ô, ny fanekena ataonao aminay. Ka misaotra Anao Ray. Misaotra Anao Ray satria Ianao no Andriamanitra tsara indrindra. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Ary Ianao ilay Mpamonjy tonga lafatra. Mankasitraka Anao. Midera Anao, mankalaza Anao izay zanakao, izay asan'ny tananao. Tompo ô, satria Ianao no nifidy anay, Ianao no nanositra anay ho isan'ireo zanakao. Ka misaotra Tompo. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay satria tsy mendrika izahay. Mifona Tompo ô ny amin'ny tsy fahatakaranay. Mifona Tompo ô ny amin'ny tsy fahamendrehanay. Mifona Tompo ô ny amin'ny tsy fahatokisanay indraindray. Mifona Jesosy a. Satria tsy mendrika izahay. Diovy Jesosy ny fisainanay tsirairay avy mba tena hijoro tsara eo Aminao. Diovy Tompo ny sainay mba hiorina tsara Jesosy eo Aminao satria Andriamanitra marina Ianao ary Andriamanitra mitana ny fanekena Ianao. Diovy ny sainay Jesosy mamelà anay. Mamelà ny tsy famendrehanay. Sasao Jesosy ny fisainanay amin'ny rano soa satria Ianao no Mpamonjy tonga lafatra. Jesosy ô ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao Jesosy? Satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra mahery indrindra. Ianao no Andriamanitra tsara indrindra. Ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao Jesosy a. Ka mankasitraka Anao aho. Mankasitraka Anao Jesosy a, izay zanakao tsirairay avy. Mankasitraka Anao. Ho any amin'iza moa izahay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izahay raha tsy ho any Aminao Jesosy? Ho any Aminao irery ihany. Tompo ô, ok Ianao hanadio koa ny sofinay tsirairay avy amin'izay ndrenesinay tsy araka ny sitraponao. Sasao ny sofinay Jesosy satria Tompo ô maro ny teny henonay izay manimba ny sofinay Jesosy Tompo malala ô ok Ianao hanongotra izay tsy novolenao anatin'ny sofinay Jesosy ok Ianao hanongotra ny teniteny rehetra izay tsy araka sitraponao henon'ny sofinay izay tsy mampandroso anay Jesosy ho any an-danitra ok Ianao hanadio ny sofinay Jesosy ok Ianao hanadio ny sofinay amin'ny ranao soa Mba izanay Tompo mihaino zava-tsoa mandrakariva Jesosy o satria Andriamanitra tsara Ianao Andriamanitra lehibe indrindra Ianao Jesosy Tompo eo koa Jesosy ny fijerinay diovy ny masonay mba hadio eo anatrehanao sasao ny masonay Tompo mba hadio ho Anao Tompo malalao mba hanomponay Anao anaovanay ny sitrakao Jesosy a Sasao ny masonay Jesosy amin'ny rano soa. Sasao ny masonay Jesosy hadio tanteraka ho Anao. Satria Ianao no Andriamanitra velona sy mahery. Ianao no Andriamanitra velona sy mahery Jesosy. Tompo ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ny masonay. Ianao no Andriamanitra velona sy mahery. Jesosy malala ô, mangataka aminao koa Jesosy diovy koa Jesosy a, ny vavanay. Diovy Tompo ny vavanay ny amin'ny fiteninay miteniteny foana indraindray. Diovy Jesosy ny vavanay Jesosy mba tsy hanotanay aminao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay mba hadio Jesosy mba ho mendrika anao Jesosy. Satria Tompo ô masina Ianao ka tianao zay ho masina toa anao koa. Tianao zay ho masina toa anao koa Jesosy a. Ka diovy ny vavanay Jesosy. Adio Jesosy a, ho Anao. Mba adio ho Anao Jesosy ny vavanay. Izay zavatra ambaranay Jesosy, oka adio ho Anao. Jesosy Tompo ny fonay, ny fonay no lapanao. Diovy ny fonay Jesosy, diovy ny fonay Tompo satria ao no tranonao. Ao no tempolinao Fanahy Masina o. Diovy ny fonay tsirairay avy. Mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho tranonao. Tompo malala o, ok Ianao hanadio ny fonay tsirairay avy zanakao. Jesosy Tompo o, mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay. Diovy momba anay manontolo ny tananay ny tongotray. Ny taovanay manontolo Jesosy sasao amin'ny ranao soa. Aoka Ianao hanadio anay. Tompo, ny rehetra izay tady hifona Jesosy, aoka Ianao handoro izany. Aoka Ianao handoro ny loharanoko-aretina rehetra Jesosy malala, amin'ny rano soa. Mangataka Aminao Jesosy. Sasao amin'ny ranao izahay. Sasao amin'ny ranao Jesosy malala o. Mila Anao fatratra izahay. Tompo malala o, aoka koa Ianao Mamindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy izay mivavaka ato. Aoka Ianao hamela ny tsirairay avy izay mibebaka Jesosy Aminao. Mamindra fo Jesosy ny amin'ireo zanakao izay mitaraina Aminao amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy na oviana na oviana no hivavahany Aminao. Tompo ô, mamelà Ianao ny tsirairay avy, ny tsy famendrehan'ny tsirairay avy. Ampaherezo ny reraka Jesosy. Ampaherezo ny reraka. Tompo malala o, aoka Ianao hampitafy hery ny tsirairay avy. Mangataka Aminao koa Jesosy aoka ny Fanahy Masinao hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao izay Fanahy Masina o, mila ny herinao izahay. Aoka Ianao hampitafy ny herinao anay tsirairay avy. Ianao ilay Fanahin'ny Ray lehibe indrindra. Ianao ilay Masina sy tsara indrindra. Ianao no afaka hameno anay. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Ianao izany. Ok ianao Fanahy Masina hanasitrana ny aretina aminay tsirairay avy. Apetrao amin'ny tenanao izay misy marary ny tananao havanana. Tompo malala ok ianao hanasitrana amin'izao ora sy fotoana izao izay douleur aminay tsirairay avy. Ok ny afonao hanasitrana anay tsirairay avy. Ny afonao Tompo ok hidina Fa eny an-danitra. Hanasitrana zanakao tsirairay avy. Sitrana amin'ny afonao izay Jesosy a. Ny afonao ka nasitrana anay, nala ny dorana rehetra amin'ny tenanay. Ianao no mpanasitrana Fanahy Masina. Ianao Fanahy Masina no dokotera ambony dokotera rehetra koa no hanasitrana ny douleur rehetra naran'i Josefa Nazareta. Koa Ianao hanafaka sy handoro ny douleur rehetra naran'i Josefa Nazareta. Potehina amin'ny ranao izany Jesosy. Ny asa matin'i satana rehetra, asa natsipika rehefa fahavalo dia dorana amin'ny afonao izany Jesosy. Miala ny douleur rehetra. Dorana amin'ny ranao izany Jesosy. Dorana amin'ny ranao izany Jesosy, ny afonao Jesosy manadio, mandoro ny douleur rehetra aminay zanakao tsirairay avy. Koa Ianao hanasitrana Jesosy. Ianao no dokotera Jesosy. Ianao dokotera Tompo hanasitrana ny afonao Jesosy. Ny afonao Jesosy. Ny afonao Jesosy manadio Jesosy manasitrana ny aretina rehetra. Miala ny douleur rehetra amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Potehina amin'ny ranao izany Jesosy. Potehina amin'ny ranao izany Jesosy. Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra. Ianao no mpanasitrana. Ny afonao Jesosy. Ny afonao Jesosy mandoro ny douleur rehetra. Afonao Jesosy. Afonao Jesosy manasitrana ny douleur rehetra satria ianao no dokotera ambony dokotera rehetra. Ny afonao Jesosy. Zana-tsipìka rehetra rehefa mifahavalo dia tsisy ambiny izany fa dorana amin'ny afonao izany Jesosy. Ianao no mpanasitrana mpanadio anao. Ka sitrana amin'ny anaranao Fanazavana Jesosy malala Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra Ka misaotra anao Jesosy Ianao no mpanasitrana zanakao tsirairay avy Tompo malala o Mankasitraka ny amin'ny fotoana teto Mitondra am-bavaka koa izay Jesosy a Ho an'ireo zanakao tsirairay avy eran-tany n'aiza n'aiza misy an'izy ireo Mibebaka izay Tompo any Madagasikara Mamelà Jesosy ny gasy tsirairay avy ianao. Avaozy Jesosy a! Ny toe-tsainy tsirairay avy, n'aiza n'aiza Tompo no misy ny zanakao eran-tany. Enao no Mpamonjy tonga lafatra. Enao no Dokotera Jesosy. Tompo ô, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao Jesosy? Enao Tompo no deraina ankalazaina. Enao no asandratra, Enao no tompoina. Jesosy ô! Ok ianao hanafaka zanakao tsirairay avy izay mivavaka aminao. Ok ianao Tompo hamindra fo amin'ny tany. Ok ianao hamindra fo amin'izao tontolo izao Jesosy malala o. Tompo malala o, mifona koa izay Jesosy a. Ny amin'ny zavatra miseho eran-tany Jesosy. Vonjeo Jesosy a, zanakao eran-tany izay mila anao. Ao anatin'ny persécution, anatin'ny guerre, anatin'ny fijaliana Tompo o. Na inona na inona Jesosy malala o. Vonjeo ny zanakao tsiraray avy satria mila anao Jesosy. Oka Tompo o Ianao hamonjy zanakao tsiraray avy satria Ianao Jesosy a no mpamonjy tonga lafatra. Ianao Jesosy a no andrandrainay. Ianao Tompo o no iandrasanay. Ka vonjeo Jesosy ny zanakao izay mitaraina aminao Jesosy na iza na iza Tompo o mila anao Jesosy ok ianao hamonjy Jesosy ok anao Tompo hanasitrana izay mangataka. fanasitranana Jesosy. Tompo o, mila Anao Jesosy ny tany, mila Anao izay Fanahy Masina. Enao irery ihany no afaka manasitrana sy manavao anay sy manamboatra anay. Afaka manafaka anay koa Jesosy a. Afaho, afaho ny zanakao tsirairay avy. Mila Anao Tompo. Enao no Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra rehetra. Enao no Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Enao izany Jesosy. Tompo malala ô. Andriamanitra velona Ianao. Andriamanitra velona no Tomponay. Andriamanitra velona Ianao Jesosy a. Ary tsy misy toa Anao. Ka mitenena aminay Ianao. Mitenena Fanahy Masina fa mila Anao foana izahay. Tsy mahavita teny izahay raha lavitra anay Ianao. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Amin'ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Fenoy mitafotafo izay Tompo ô. Mila Anao izahay satria tsy mahavita tena izahay. Fanahy Masina ô fenoy Anao izahay. Fenoy Anao Fanahy Masina ô izay zanakao tsirairay avy satria mila Anao fatratra izahay. Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any Aminao? Ok Ianao Jesosy a! Ameno anay zanakao tsirairay avy. Ok Ianao Tompo ô! Hamaly ny vavaka zanakanao tsirairay avy. Tompo ô aza mangina aminay Ianao. Aza mangina aminay zanakao Ianao Jesosy fa mila Anao izahay. Mila Anao izay Tompo malala ô! Satria mandalo izay ity. Mandalo izay ity Jesosy malala ô ka mila Anao izahay. Ianao ilay Andriamanitra velona no ilainay. Ianao ilay Tomponay no ilainay. Jesosy Tompo ô, mankasitraka ny amin'ny fitiavan-dehibe. Mankasitraka ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka ny amin'izay rehetra nataonao ary mbola ataonao aminay. Mankasitraka ny amin'ny teny izay nomenao anay satria no mampahery anay tokoa izany. Misaotra Tompo satria Ianao no miaro anay. Ianao no mitantana anay ho any amin'ny tany Kanana. Misaotra Tompo ny amin'ny fanekena izay nomenao, izay nataonao taminay Jesosy. Ka misaotra Tompo, mankasitraka Anao. Midera Jesosy, mankalaza Anao. Ianao Tompo no ka hitantana izay rehetra mahasoa anay zanakao tsirairay avy. Ka misaotra Jesosy. Misaotra Tompo, ny voninahitra ho Anao, ny dera ho Anao Jesosy a. Ianao no deraina ankalazaina, Ianao no asandratra raha mbola velona aina koa izahay. Ka misaotra Anao Jesosy, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao. Ianao irery ihany ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao irery ihany ilay tompoina. Ianao irery ihany ilay mendrika ankalazaina Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Tompo malala ô, misaotra Anao, mamehy voninahitra Anao. Misaotra ny amin'izao andro alina mangina izao. Misaotra ny amin'ny fotoana teto, satria Andriamanitra velona no Tomponay. Andriamanitra marina sy mahitsy no Tomponay. Misaotra Jesosy, Ianao ilay Andriamanitry ny fanekena. Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama. Andriamanitr'i Isaka, Andriamanitr'i Jakoba, Andriamanitr'i Josefa, Ianao izany. Ianao izany. Eny, Andriamanitr'i Debora koa Ianao. Andriamanitr'i Maria Ianao. Andriamanitray Ianao, Jesosy o. Andriamanitray Ianao, ka misaotra Anao, Jesosy, ny amin'izay rehetra nataonao ary mbola ho ataonao aminay. Misaotra Anao, Tompo o. Mankasitraka Anao, midera mankalaza Anao. Ny amin'ny fotoana rehetra teto. Ianao no deraina Jesosy. Misaotra Tompo. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesosy ny angatahanay izao vavaka izao. Misaotra Tompo. Aleloia aleloia aleloia. Amen. Misaotra Anao Jesosy. Aleloia aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka teto anio a. Ah, deraintsika Jesosy a, mankalaza Azy tsika, manaja Azy tsika, isaorantsika Azy lehibe izany a. Dia izany tompoko ny fotoanantsika anio a. Fa ny programa izany a, asa efa hitanareo angambany a, navoakako ato amin'ny ato amin'ny youtube ato a, ny amin'ny fotoam-bavaka izany izay miova izany a, ny amin'ny ora, oran'ny fotoam-bavaka ny sabata izany. Efa notenena ihany tamin'ny sabata lasa teo a, fa averiko izany ilay izy na dia efa nandefa video ary aho ato a, momba an'izay a. Amin'ny sabata ho avy izao izany dia manomboka izany ianareo ato amin'ny youtube izany miara-mivavaka amin'ny groupe ihany koa izany dia atao amin'ny 12 atoandro aty Eropa izany ny fotoam-bavaka en direct io fa tsisy izany ny alina amin'ny 8 ora alina satria Efa naroso izany, naroso ho amin'ny 12 ola, 12 ora atoandro aty Eropa izany, dia amin'ny roa après midi izany any Madagasikara izany ny ora izay iarahantsika mivavaka izany en direct eto izany. Dia mahereza tompoko fa tiantsika Jesosy a. Dia ok tsika hiteny amin'ny ireo izay tsy mahafantatra ambarao amin'ny olona ny hafatra izay olona fantatrao mivavaka ato dia izay olona tsy mahalala ihany koa ka maniry mitady vavaka dia misy ny vavaka en direct izany eto a amin'ny 12 amin'ny 12 ora atoandro aty Eropa ary koa amin'ny roa après midi izany any Madagasikara satria adiny roa ny décalage horaire izany dia izany no fotoanantsika izany tompoko a. Samia tahin'ny Tompo daholo a, dia maresa hatrany a, dia tav'Andriamanitra daholo indray tompoko dia ny Tompo anie hiaro antsika tsirairay avy. Amen! Tahin'ny Tompo daholo ô! Veloma tompoko ô!